Madagasikara miatrika ny coronavirus, arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Manana fahazarana manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony. Tapenao amin'ny lantisandry, ny vava sy ny orona raha mikohaka sy ny efina. Madio ny mandrory na mandreoka eny rehetra eny. Aza mifandray tanana rehefa mifampiarahaba. Madio ny misikotrorona na mikosoka maso na mikasoka ny vava amin'ny tanana. Ajo ny lanelana metatra amin'ny olona mikohaka na mampifanototra. Raha misy tranga mampiayay antsona mempona ny 913. Miarabantsika rehetra any tokantrano andray amin'ity alina ity tompoko lasy tompoko vavy miaingy avy ety amin'ny centre de commandement opérationnel ety Ivato ny fotoana izay ny fanomezan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina iresahana amintsika vahoaka malagasy anatin'ny mangarahara, iresahana ny fomba hiatrehantsika vahoaka malagasy tsirairay avy ity valanaretina coronavirus Covid-19 tonga eto amintsika ity. Misaotra anao Andriamatoa miarabanao ihany koa amin'izao ariva izao. Ya miarabanao miora ary ampifaliana trano hitsidiana ny tokantrano rehetra manerana ny nosy mba ahafahantsika mitafy sy ny dinika trany ny fivoaranyity valanaretina coronavirus ity mba ahafahantsika trany mampita vaovao fa indrindra mameno toromarika ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Andriamatoa androany atoandro mbola nijanona 20 ireo olona mitondra ity tsimikaretina coronavirus ity. Tamin'ny atoandro tamin'ny iray ora teo zany zao tsika amin'ny 7 alina niova ve izay taremarika izay sa mbola nijanona 20 isika hatramin'izao. Ya androany moa zany dia azo lazaina ny toedrara ankehitriny ny fivoarany ty valanaretiny ity zay mampiororo mampatahotra indrindrindrindra reo olona maneran-tany fa androany zany tsika ny zavatra misy mitranga dia izao raha mikasika ny Madagasikara manokana no diniana sy no fantatra ankehitriny dia androany zany dia afaka lazaina hoe vaovao mahafaly satria dia reo olona natao fitiliana rehetra androany dia tsy misy mitondra ny tsimikaretina avokoa. Zany hoe androany zany raha ohatra ka nanomboka tsika andro vitsilazy zay dia raha ny tombo foana ny voan'ny valanaretina dia ankehitriny androany dia aotra ny olona zay natao fitiliana ary tsy nisy zany voan'ny valanaretina coronavirus. Tena vaovao lehibe zay Andriamatoa maly ihany koa tsika ny resadresaka momba n'ilay atao hoe plan d'urgence sociale hitsinjovana ireo olona marefo ara-pivelomana manoloana ity fihiboana ao tokantrano ity na ny confinement zany. Androany efa nampanresahanao maly any Andriamatoa hoe iresaka mikasika ny fepetrara toe-karena indray mino satria tao anaty fivoriana tanteraka ianao teo melohany na tongavanao teto amin'ity plateau an télévision malagasy ity ety Ivato ity mino fa efa nisy fandiniana Andriamatoa mikasika ireo sehatra tsy miankina na resaka fizahantany io na reo mpandraraha salatsala ny madinika na ny kely indrindra manahoana indray mikasika izay. Ya androany tokoa dia androany ny tapakandro manindritra dia nivory tetiny tenako nijery nandinika ny hoe mba tsy siny fiatraikany ratsy loatra ho an'ny firenena malagasy izao ny fiatrehana an'izao valanaretina izao. Noho izany dia nivory niaraka tamin'ny prime ministre sy ministra tompon'andraikitra ny tenako hoe aiza ho aiza ny vokatry ny fivoriana izay anerahana tamin'ireo sehatra tsy miankina na secteur privé. Inona moa ny tanjona amin'izany? Ny tanjona amin'izany dia hoe ahoana no tsy avery asa an'ireo olona zay efa mba miasa. Ny tanjontsika moa hatramin'izay raha nametraka ny UM dia hoe ahoana ny ahafahana mampitombo ny asa, mampitombo ny industrie eto amintsika, ireo orinasa maro samihafa zany mba ahafahantsika miteraka asa. Dia noho izany dia nijerevantsika hoe ahoana zany ny fomba ahafahana mifanampy mifanometanana sy mitsinjo ny vahoaka ho an'ireo zay mpiasa marobe velomin'ny orinasa zay tsy miankina eto amin'ny firenena. Noho izany zany dia rehefa mivory niaraka tamin'ny SIM
ny ministra tompon'andraikitra zany hoe ny syndicat des industries rehefa mivory niaraka tamin'ny GEFP na ireo afikambana ny no mitatana an'ireo zone franche hito amintsika na hoe mampiasa an'ireo olona marobe afakaba tao ihany koa ny fifipama sy ireo fikambanana maro samihafa zay misy eto amin'ny firenena. Rehefa natao ny fivoriana dia naharitra ora maro hoe ahoana no ahafahantsika mitsinjo an'ireo mpiasa malagasy mba tsy ho very asa. Dia ny zavatra natao zany dia nisy zavatra maromaro tapaka tao anatin'izany. Ho ataoko amin'ny teny frantsay moa le izy satria ny ireo ity dia mikasika manokana zany ho an'ireo orinasa zay mampiasa malagasy eto amintsika. Misy mesure fiscale maromaro zany napetraka tamin'izany. Anisan'izany ohatra dia ny hoe ny report ny déclaration sy ny fandoavana ny impôt synthétique zany hoe ahemitra zany ny fanaovana an'izay fanamarana sy ny fandoavana ny impôt synthétique zay hatrany amin'ny 15 ny volana mai zany hoe miankina amin'ny toe-draharaha. Nangataka ihany koa izy ireo ny mba tsy andoha aloha ny CNAPS tsy andoha ihany koa ny volan'ny hostie zay marina fa maromaro ihany izy ireo dia akoatran'izay io zany dia mifanarahana ihany koa aloha ajanona ireo suspension rehetra ny contrôle fiscaux na ny misy koa ny hoe avis au tiers détenteur ka hatramin'ny fa 1/3 ny volana mai. Fa zany kosa dia mifanarahana hoe atao ihany ny déclaration de TVA sy ny IRSA. Zany rehetrarehetra zany dia niraisina ny fepetra ao anatin'ireo ary indrindrindrindra mba tsy hahafahan'izy ireo ihany koa orinasa zay nindram-bola tamin'ny banque zany dia efa mifampiresaka zany ny fitondrana niresaka tamin'ny APD na ny hoe association des professionnels des banques na ny banque rehetrarehetra eto a Madagasikara zany dia mifampiresaka tamin'ny fitondrana avokoa na ministra tompon'andraikitra dia tapaka tao anatin'izany fa ny échéance bancaire rehetra dia ahemitra avokoa. Zany hoe tsy misy vola aloha zany ho an'izay nitrosa tamin'ny banque dia tsy misy vola ho alohan'ny ireo orinasa rehetrarehetra ireo. Ohatr'izay ihany koa ny ireo crédit immobilier zany hoe raha ohatra koa zany ka misy olona nitrosa andotsy kelikely ny vola amin'ny fividianana trano na amin'ny fananganana trano any amin'ny banque dia ahemitra ihany koa ny vola alohan'izy ireo. Zany zavatra rehetrarehetra zany dia misy tambony sy vidiny avokoa satria 115 milliards ariary ny etra zany tokony alohan'ireo orinasa rehetrarehetra ireo amin'ny fitondrana zay ireo etra ireo ny ahafahantsika mampiodina sy mampandroso ny firenena. Nefa moa dia nanaiky ny fitondrana nanaiky ny ministra Isatsokajiny mba hoe tsy siny ny fitakinan'ireo etra maro ireo amin'ireo orinasa ireo fa ny fanarahana kosa dia ity tsy misy mpiasa malagasy ajanona na atao chômage technique io na ajanona izany fa dia izay ny fanarahana tamin'izy ireo dia mba ahafahan'ireo olona tsy very asa zany dia napetraka izay fifanarahana natao tamin'ireo secteur privé nareo orinasa tsy miankina araky ny nolazaiko teo zay. Andriamatoa tsy ahoana zany ireo satria vola be tokony hiditra amin'ny fanjakana zany io 15 miliara ariary io rehefa tsy tafiditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia ahoana indray ny fomba fihodonan'ny fanjakana Andriamatoa filoha sa efa tsy maintsy efa ny vinavinainareo ihany koa? Marina tokoa zany satria ny ahafahantsika mihodina aloha dia ny fandoavan'ny ny olona tsirairay avy fa indrindra ny orinasa ny etra zay zany no fampidionana ny raharaha ny firenena. Tsy maintsy misy zay ny teneniko foana hoe amin'ny teny vahiny moa ny concession na ny fandeferana ao anatin'izay zavatra rehetrarehetra zay. Efa misy ihany koa ny lamina efa napetraka mikasika an'izay satria dia efa mifampiresaka ihany koa zany isika tamin'ny ny FMI tamin'ny banque mondiale ary vaovao hafa ihany koa zany tiako horesana voaka malagasy satria dia misy fanampiana manokana ho azontsika
amin'ny herinandro avy zao zany a mba hahafahana miatrika an'izao olana sedrainy ny fireneny zany tsy mahafaty atsika io fa eo no lanjalanjaina ny anany ny zavatra lara-pamehana amiko aloha dia tsy averiasa ny malagasy zay ny antony nanekiko an'izao fepetra rehetrarehetra sy dinika natao tamin'ny orinasa tsy miankin'izao Andriamatofilo zay aloha mikasika ny resaka toe-karena fa eo ihany koa Andriamatofilo ireo mpiasa ny fahasalamana anisany manao ny aintso io zavatra ihany koa atao anatin'izao ady mba tsy paritahany valanaretina coronavirus izao efa nitsonjovina manokana ihany koa ve mikasika azy ireo ia omaly moatsika raha toka nandray ny fanapahan-kevitra anampy an'ireo olona rehetra izay voakasika mivatana amin'izao fepetra ny raisitsika hidivana amin'izao valanaretin'izao dia ny mampalahelo dia tena misy mihitsy ny olona tena mitondra ny virus hafa indray io zany le mandoto ny tontolo iainana mandoto ny saina mandoto any amin'ny tambazotra maro samihafa any ny mampitovy ny mpiasa ny fahasalamana amin'ny mpivariteny zany tena mampalahelo satria zavatra tsy tokony hampitoviany zany tsy fidiny an'ireny olo ireny matoa reny manao an'izany asa zany mamely bady aman-janaka ary tsy mitovy mihitsy amin'ny mpiasa ny fahasalamana tsy ho voalaza ao anatin'ny adihevitra na mifampahalalam-baovao na mifampitam-baovao foy ny fanapahan-kevitra rehetrarehetra ho raisina hiadivana amin'izao valanaretin'izao izay no natonga anao tongeto foana ary miasa andro aman'alina mba afahantsika miatrika an'izao fiatrehana an'izao valanaretina mandrava mandripaka atahorana mampiorory eran-tany zao fa zao nyresaka ianao tao mikasika ny hoe mpiasa ny fahasalamana ny mpiasa ny fahasalamana amiko dia tsy ampitoviako amin'ny olona zay ampitoviany ny olona hafa aminy fa mpiasa ny fahasalamana amiko dia inona mpiasa ny fahasalamana amin'izao ora sy fotoana tenenantsika zao dia hoe ao anatin'ny fotoana sarotra anankiray ao anatin'ny ady goavana atrehan'ny firenena anankiray dia misy foana ny atao hoe héros misy foana ny atao hoe mahery fo misy foana ny atao hoe anavitra n'ilay firenena amin'ny sedra zay alalovan'ny firenena ame ohatra anao ohatra hoe raha ohatra ka misy ny aitrano dia ny mpamonjy voina na ny pompier no nanolo tena zay ny asa nataony anavitra n'izay aitrano zay naizanaiza misy aitrano zany dia zay ny pompier raha toa ndray ka misy ny manafika ny firenena anankiray dia ny tia tandrazana ao aminy ny maramila ao aminy no miady amin'ny fahavalo zay manafika n'le firenena anankiray zany hoe raha tamintsika nitady ny fahaleovatena dia ny sady ava ny VVSV ny menalamba zany no nijoro tia tandrazana nanakana ny mpanjanaka tsy hiditra teto amintsika ary namoizany ny ainy mihitsy azy izany zavatra zany ankehitriny raha miatrika an'ity valanaretiny ity tsika tsy ny maramila tsy ny tafika tsy ny pompier fa mihoatra n'izany zany no miatrika an'izao zavatra atrehantsika zao dia mpitsabo ireo mpitsabo-panampy na ny aide-soignante ny dokotera ny paramédicaux zany no maramila atsika miaro atsika hiatrika an'izany noho izany dia mila mena tosika manokana izy ireo mila paherezina izy ireo mila toanana izy ireo fa reo olona miteny an'izany nareo hoe mieritreritra hoe izaho zao dia amin'ny teny frantsay ny hoe tsy reconnaître na ame ny lanja zay tokony omena an'ireo maramila atsika hiady amin'izany aretiny zany misy zavatra tsy voatery ho lazaina ane amin'ny valandresaka toy izao mety misy olana izy ireo misy manatina na manatina ny ministra ary vahana ny olana anisan'izany ohatra ny hitanareo nga fa mifampitaovana dia omena ny fitaovana ary efa nomena efa napetraka tany ny fitaovana rehetra zay ilaina ahafahana miatrika amin'izany ary voandroany androany ihany fa omaly efa fakomaly efa nidiniany ho zavatra rehetrarehetra io za mihitsy
no aname toromarika ny ministra ny hoe jerevana ny prime de risque ho an'ireo olona rehetrarehetra miatrika an'izany indrindra moa zany fa ao amin'ny hôpitaly manara-penitra sy any amin'ny hôpitaly anosialy ho an'ireo dokotera rehetrarehetra ho an'ireo paramédicaux ho an'ireo bénévolat ao anatin'izany satria mbola misy olona manolo tena koa miasa ao zany ny fitiava-tanodrasana sy ny aide soignante rehetrarehetra ireo mpanampiny ireo mpitsabo rehetrarehetra dia omena prime de risque avokoa zany ny zavatra ho ataontsika apetratsika satria reo ny miaro atsika ankehitriny marina ny teneninao ary rehako satria nivory mihitsy zay androany ary io moa tsy voatery hoe ho fantatry ny filoam-pirenena ny zavatra rehetrarehetra fa androany any teny hoe misy ve ny fahatarana ny fandoavana ny karama ho an'ireo na ny présalaire ho an'ireo mpianatra ho mpitsabo eny anivony hôpitaly misy tokoa izy io androany any dia nameny toromarika hoe tsy maintsy alefa daholy ary mila aloha daholy izany présalaire ho an'ny eny anivony hôpitaly zay zany dia rapitso manerana nosy dia efa nalefa avokoa izany zavatra rehetrarehetra zany noho zany dia tsika tsy mila mifandrabiraby tsony fa fotoana ny fankahirezany zao raha ohatra ho an'ny olona mitsikera tokony mba mandefasa taratasy mandefasa fankasitrahana mandefasa encouragement an'ireo olona reo fa tsy hitsikera fotsiny zay ny teneniko hoe raha lany andro amin'ny fitsikerahana etsika ny fahavalitsika araka ny teneniko teo dia tsy ny mpanjanaka ny fahavalitsika dia tsy ny olona mitondra fitaovam-piadiana fa ny fahavalitsika ankehitriny dia ity aretiny ity ka mila mifandrimbontsika menakavy mba handresy hatramin'ny farany ity valanaretina coronavirus ity maromaro andriamatofilo ny fantaniana fa ny amin'ny olona tsirairay avy ihany mino fa isy fotoana ianao andriamatofilo amaly azy ireo mivantana anatin'ny fandaharana toy izao satria tsy vitsy amin'ny sehatra misy azy tsirairay avy dia samy manana ny tahotrany samy manana ny etaetapony izy ireo tiany ampitaina aminao andriamatofilo ka mino fa anaiky an'izay ianao hoe amaly azy ireo alefantsika eto amin'ny televisiona malagasy ary mino fa anaiky an'izay ianao andriamatofilo amaly azy ireo tsirairay avy za moa efa fantatra ohatra amin'izay ngambany fa ny zavatra tiako indrindra dia mifampikasikasika amin'ny vahoaka ny zavatra mahafinaritra anahy indrindra dia mienona sy mamaly ny entanyeta amin'ny vahoaka ny zavatra tena hoe manome ainana dia ny mama ny olana ny vahoaka zay hoentiko ary zay ny teneniko hoe ny olona rehetrarehetra samy manana ny destin samy manana ny destinéany raha atao amin'ny teny vahiny fa za zany dia vonona zany hoe anavitra ny vahoaka malagasy fa indrindrindrindra eny ny vahoaka malagasy ary amaly ihany koa zay zavatra mampitebiteby an'izy ireo ka raha misy fanontaniana tian'izy ireo apetraka dia mino aho fa afaka ataonareo tsara atao amin'ny televisiona malagasy ny mandravina sy mijery amin'izany alefa amin'ny tambazotra ny facebook ny areo ato amin'ny tvm dia alefan'izy ireo ohatra satria mba tiako re koa ny feon'izy ireo dia mba alefan'izy ireo amin'izao moa ny teknôlôjia mandeha aingana be dia afaka mametraka fanontaniana mivantana amin'ny feon'izy ireo dia nareo ato amin'ny tvm no mifatiny dia ampitiavana tanteraka no ahafahako mamaly an'izany fanontaniana zay manitikitika na mampiaya na mampitaitaina ny vahoaka malagasy tsy vakivoly zay andriamatofilo satria mbola hitiko mbola ivory indray ianao rehefa avy eo mbola andinika an'ity toetra raha ty tsy mandry andro tsy mandry alina mihitsy ka tsy ho tazomina ela eto fa le olona tratra mitondra ity tsy mikaretina ity 7 tsy miova izy sao lasa indray isika ny tokantrano any lasa hoe ivoaka satria ivoaka izahay satria tsy niova kay le ka efa tsisy anaka tiako mba hafany aminao andriamatofilo ny anamafisana indray hoe tokony mbola hijanona ny trano satria io ezaka ny rahany rehetra tsy mbola naparitaka be izay tsy mikaretina covid-19 zay teto amintsika ya marina ny tenenao miora matoa voafehatsika ny valanaretina androany mba tsy oatra ny tany a frantsa tsy oatra ny tany italia tsy oatra ny tany a espagne dia satria
nametraka tetikady matipaikitsika ary indrindraindrindra io tsy vitana irery fa miankina ny fifehezantena any vahoaka tsirairay avy ny olo-pirenena indrindraindrindra tsirairay avy zany hoe rehefa te hanavitra ny tenanao ianao dia manavitra ny tenan'ny hafa zay ny teneniko hoe ny zavatra fanafodiny voalohany indrindra dia midy aman-trano tsy mifampikasokasoka aman'olona zay ny hafahana mifeny aretana fa raha sanatria fotsiny ka tsy misy tsy voafeny olona dia mbola tsy resitsika tanteraka izy eto fa ny hafahantsika tena mandrefy an'io a dia amin'ny faefatra ny volana aprily ho avy zao amin'izay zany no tapitra sy ahafahantsika manao an'le fandrefesana na ny évaluation hoe aiza ho aiza ny fifehezana anty valanaretina ity eto a zany dia mahasamylaza aloha hatreto fanaomby ny paikady napetratsika ny antony dia zao areto moa dia izara antotanisa vitsivitsy amin'ny vaoaka malagasy fantatsika daholy ireo olona mety nitondra n'izay valanaretin'izay ka ito zany dia ny zavatra mitranga dia tamin'ny sidina Air Madagascar MD 051 tamin'ny 18 mars 2020 dia nisy 5 na 145 nisan'ireo mpandeha noetiny sidina io dia niezaka nataontsika zany dia efa vita avokoa ny fitiliana any olona tao anatin'io zotra ny Air Madagascar io ary eto dia mbola miteny hoe tsy tokony mbola hivoaka ny trano izy reo fa ny vaovao mahafaly aloha dia anankiray ihany noa tratra ny valanaretina tamin'izy 5 na 145 dia zany ny zavatra anankiray ny zavatra faharoa dia ohatran'izay ihany koa hita daholo zany reo nandray ny sidina rehetrarehetra fa zao zany ny zavatra ho atao satria misy zany le tsy mikaretina tsy hita raha tsy afaka 14 andro ny zavatra ho ataontsika zany dia zao alohan'ny 4 avril ireo olona rehetrarehetra avy any ivelany dia tsy maintsy atao fitiliana avokoa amin'ny 4 avril zany hoe amin'ny faefatra ny volana aprily satria feno lay 14 andro dia atao fitiliana avy ny olona rehetrarehetra zay avy any ivelany eny na dia tao tany alohany natongavan'ilay sidina farany reto azy dia tsy mivoaka ny trano daholo ny olona aloha fa ho atao fitiliana daholo dia amin'io 4 aprily io zany tsika teneniko anareo hoe andro vitsivitsy sisa 10 andro sisa ny ady ataontsika mila mahery fo daholo tsika mila mahay mifetena daholo fa afaka an'izay 10 andro zay dia ho hitantsika eo daholo ny hoe voafehtsika ve le aretina sady tsy voafe fa za mahatoky fa raha zao no ataontsika tokony mijanona ny an-trano daholo ny rehetra fa ho voafe atsika io ary tsy oatra ny firenena afitsika zay hoe tena nandringana ny piray-tanindrazana taminy ary androany moa ny zavatra vaovao mahafaly dia araka ny teneniko anareo tao dia ho tonga zao alina izao ny cargo zay tondra an'ilay fitiliana na test rapide tonga androany io sy ny fitaovana maro samihafa noho ny combinaison ny masque zay apetraka ho tonga androany ka rehefa tonga reo zany dia akizy na paramède na mpianatra momba ny fahasalamana isika na ny infirmier rehetrarehetra zay misy eto amin'ny firenena dia avondrona avokoa dia anao ny fitiliana an'ireo olona rehetrarehetra reo amin'ny faefatra volana avrily zany dia anao fanambarana ofisialy ny tenako hoe aiza ho aiza marina ny fifehezantsika an'ity raha tsy mivoaka ny trano reo mitena anareo fa zao na ny olona nandeha azy tany ivelany dia tsy mila mivoaka ny trano daholo ary za moa dia efa niteny fepetra entitra mihitsy hoe mba hahafahan'izy ireo miaro ny fianakaviany fa miaro any koa ny vahoaka malagasy dia tsy mila mivoaka ny trano ary tsy mahazo mifampiserasera man'olona raha zao zavatra zao no mitoy tanao fa androany zao 0 cas zareo tsara fa ny tany Maurice tsy io moa nosy akaiky atsika dia mba hampitahy atsika le izy ny tany Maurice
ny sidina miditra ao aminy tsy dia betsaka noho ny sidina niditra tamin'ntsika taty amintsika tamin'ny farapara fa tao Maurice zao amin'izao tsika amin'ny teny zao 2 ny ka voan'ny coronavirus ny eto amintsika 7 ary ny any amin'izareo mitombo isan'andro fa ny eto amintsika zany mba 0 ka androany dia mba iraritsika mba hitoy ohatran'izay izy te anankiroa ny tany aminy no maty ny atsika eto dia arahana akaiky ny fahasalaman'ny ireo olona zay marary indrindra moa fa eto zany misy olona vitsivitsy zay efa nahazo azo taona ireny mila arahana akaiky satria kelikely kokoa ny fiarovana ao anatin'ny vatan'izy ireny dia tsy maintsy araha-maso akaiky tsisy maniry loza fa ataony mpitsabo ny ezaka rehetrarehetra ary ny tenanay koa ny fitondram-panjakana dia hiezaka hatrany mba tsy isinyny olona maty amin'ireo tratra ny valana retina ireo. Efa voalazanao avokoa Andriamatofiloha ny tokony lazaina fa alao ihany aloha manafatrafatra alohan'ny tena isarahana atao anatin'ity fandarana manokana ity. Ny afatra omeko ngamba ny araka ny teneniko hatramin'izay dia ny hoe ady iraisana fahavalo iray no fahavalontsika ankehitriny ry malagasy namako. Tsy fahavalo politika, tsy fahavalo manafika, fa fahavalo tsy hita maso ary fahavalo ny aretina mety ahazo an'ny olona rehetrarehetra. Ny tenako manokana miaraka amin'ny mpiaraka-miasa amiko dia miasa andro aman'alina, zara raha matory, zara raha mandry, satria lahara-pamehana loatra aminay, lahara-pamehana loatra amiko ny ainy ny vahoaka malagasy, ny tsinjovana ny vahoaka malagasy ary tsy maintsy horesitsika na io amin'ny finoana ambavaka zany na amin'ny fanantenana ihany koa manatenitsika fa tsy maintsy horesitsika izany valana retina coronavirus zany dia horesetsika satria tsika manana fitiavana, ny fitiavan-tanindrazana ary ny fitiavana ny vahoaka malagasy. Indrindra Andriamatofiloha tamin'ity fotoana ny fanomezanao amin'ny vahoaka malagasy isaky ny isan'andro amin'ny valora alina ity aza dino ary zany ho atsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy na ny radio Madagasikara fa afaka mandefa ny fanontanianareo ianareo araka ny nambaran'ny filoha teo ary amaly izany ny filoha Andry Rajoelina izay manitikitika anareo rehetra ny misehatra misy anareo rehetra any. Mankasitraka Andriamatofiloha, mankasitraka ihany koa ny vahoaka malagasy rehetra nanaraka ity fandarana tamin'ity alina ity. Raha pitso indray no fotoanantsika ary mandra-piona tompoko. Madagasikara miatrika ny coronavirus, arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Ny piasan'ny fahasalamana zao amin'izao fotoana izao dia vonona tokoa ny atrika amin'ny ady amin'ny coronavirus. Maromaro ny asa ho ataonay raha amin'izao eto amin'ny toerana eto zao dia efa omena fiofanana izay sy ny toromarika rehetrarehetra hiatrehana izany. Dia misy ekipa maromaro izahay dia misy ekipa anankiray zany misy mpitandro filaminana dia misy dokotera dia misy infirmier na